Ka mbo miakanjo mihitsy ka hoe ataovy ny akanjo aloha fa manjary tsy bôgôsy. Akory ray aman-dreny. Tsara. Mba izao zany hitako am raha ty, ino ma anaran'ny tanànareo ty ia? Atsaribo, ia namorona zay? Sa nareo avao? Nareo baka ia? Anay zao latsa kabezanay. Sao de baka anaty ala any anie fikala tany ka hietaetaka etoa. Aleo tonga de ny marina rehafinareo. Mba tsy raha. Tena marina aloha zany anay to samy tany fiaviany. Aha. De hitanao moa le tany Nareo teto zany. ino nareo? Nay Krao. Ah, Krao. De sasany bara. Bara. De sasany Nareo zany maro mifangarongaro eto. Ie, mifangarongaro. Ya, nareo fiavianareo zao tsisy problème amiko. Akory aman-dreny. Tsisy problème amiko le fiavianareo na avy aiza na avy aiza. Fa izao kosa, jereo moa lalana io e. Jereo moa lalana io, jereo moa lalana io e. Heteo e. Tery! Lasa tery e. Ka ny zanakanareo raha vao mihazakazaka avy any tonga dia voahitsaka ny tomobile. Tena marina ianao colonel, tena marina zany. Ka mananatra aloha iaho, miala ray metatra, miala an'ity. Ity zany tokony ary amin'ny atireo, miala eto ty iray ty tokony ho hita ty e. Dia miala, tsy haiko, firy, aty ty mihitsy zany. Aty zany fanaovanareo trano. Hiarovana ny ainareo ny tanjona amizay. Tena marina zay. Sahala amizay koa io trano io, io zao trano io tsy magnahy re, any, any zany anaovanareo ny trano ny ranareo, fanao vody trano io, zay zany, miverina eto aho rapitso, tsy haiko oviana omenareo fotoana, akaiky loatra ny apitso, fa ataontsika efatr'andro, efatr'andro zay, ampy tsara zay. Inona ny tanjona amizay? Hiarovana anareo, satria efa en tomobile ao dia ia tompon'andraikitra eo, ia hiantso an'ia? Tena marina aloha. Hiantso an'ia zany nareo, hiantso an'ia? Ka rehefa hiantso anah, ka hiantso anah, ka hiantso anah, hiantso anah. Ka dia miteny aho zay e. Aleo mba miala 2 metatra miala an'io, ary zany sisiny ary, dia sisiny ary. Satria ny antony dia tsotra. Voalohany aloha nareo a, voalohany aloha nareo a, tena marina, tsara moa fa misy komity eto. Fa nareo avy avy efa misoratra anarana fokontany aby. Tena misoratra aby anarana fokontany. Anontany andragahy. Anontany, misoratra anarana anaty fokontany ve ramatoa? Tsara. Ka izao, tsika aty mandry fahalemana. Sao dia sanatria hampidipiditra olona fahatany eo nareo. Tena vetivety nahitako aty. Tena vetivety. Ty tanàna tena voaforo vetivety. Jereko efa lasa ho New York ty, efa sahala amin'ny Paris. Amin'ny andafy any vetivety. Ka itsika misoroka ny loza rehetra. Ny loza dia tahaka izao. Eo ny loza mety ara-pivoivoizana, fa eo koa ny mety loza mety dahalo hitsofoka aminareo ato. Ka noho izany, fehezo ny tanànareo, manaova dina nareo, sahala amin'olona avy avy miditra anaty dina, dia ray amboary ny lalana. Efatr'andro zay omeko anareo a. Misaotra betsaka io e. Misaotra betsaka mon colonel. Fa na eto zany e, raha vao misy mpivahiny tonga aminay eto, dia anjaranay magnaramaso ze mpivahiny tonga. Na misy passeport na tsy misy passeport. Tsisy passeport, anay miady. Satria Rehefa tsisy passeport izy, antsoy ny zandary, antsoy izay mitaky eo, fa tsy hoe roahina zao. Roahinareo ka handeha aia ary iny zany? Hangala tsara anie iny e. Lasa mangalatra angidany any. Fa antsoy ny zandary zay akaiky anareo eto. Fa tsy anananao numéro ny zandary? Ka zay, antsoy izay komity. Aza misalasala mihitsy ianao, ary raiso ny anjara. Mon colonel naminany ity zany. Misy resaka kelikely. Izy ity manko tsy tena eto. Satria aminay eto misy tsena. Mpanao tsena mihitsy zany. Tsena mihitsy zany. Ka dia efa tsy haiko izay zavatra ataonareo ao. Satria ny tsena zany isan-kerinandro zay. Isaky ny ino tsenareo eto? Ka tsotra be, raha vao hiandry an'izay tsika ho taraiky. Fa tonga dia manao anareo manomboka androany, ny nareo ato, tena ataovy malalaka tsara. Inona moa ny tanjona amin'izay zavatra izay? Hisorohana ny loza anie zay e. Nareo ty vao niforona vetivety, dia ampy zay, akisaho zay. Hanenina ny reo androany. Sao dia hanenina na ato anie le colonel vao hitako ny tomobily, ny kisoa na ny ino, tsy haiko. Mba tsy teneniko hoe olo. Ka tsy mifamomehy tsiny tsika zay e. Teny ray aman-dreny zay, zay komity e. Apetraka aminao ny hafatsy. Dia atao aminazy. Mankasitraka ary dia veloma. Zaho ary moa. Avy iny aho mandalo eto amin'ny zoma.